Eto amin'ity vidéo androany ity isika hianatra base voalohany hoe ahoana ny fomba fampiakarana tonalité ana hira. Amin'ny mozika, misy fotoantsika miara-mihira amin'olona eny an-dalana eny, de tratran'le hoe: "Ah, avo be zany clé zany, ampidino kely zany clé zany", na ohatr'izany. De ianarako miaraka aminao eto ny fomba eritreretinao an-tsaina rehefa mianatra an'izay. Misy karazany 12 isa ny tonalité efa nianarantsika zany na tamin'ny cours en ligne, na taminareo mividy vidéo na teto amin'ny pejy ihany koa efa nisy santionany an'izay. Raha ohatra zao ny hira anankiray, ohatra hoe entinao do, zany hoe ataonao tonalité do de efa manana groupe izy. Ohatra hoe raha misy filoham-pirenena anankiray zao manendry premier ministre, de rehefa miova ny premier ministre, de mazava ho azy manova ministra. Exact ohatr'izay ihany koa aty amin'ny mozika, rehefa manova tonalité ianao zany hoe le sefon'le izy de miova ny membre ao anatiny. De zay zavatra zay ny ianarantsika eto amin'ity vidéo ty androany. De ny santionany ihany no omeko eto fa anjarantsika ny manitatra an'le izy ao anatin'le izy. Ohatra ny hoe do zao ny tonalité anao dia manana accord anaky roa hafa ankoatran'ny do ianao atao majeur miaraka aminazy, zany hoe misy ekipa zany ao majeur, de misy mineur, de ohatr'izay le izy. Raha ohatra ny hoe do zany tonalité de ré mineur mi mineur fa sol la mineur de si diminué. Si diminué moa de zanaky mineur ihany, araka le teneniko teo hoe na majeur na mineur ny hita ao. Tokony hanao si mineur tsika, fa kosa mivalana le feon'le fa dièse ito, satria tokony mifampipetaka ny noty sy ny accord. Ny noty zao, raha tonalité do izy, de hoe do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Tsisy mihitsy hoe do, ré, mi de avy eo tonga de fa dièse, fa do, ré, mi, fa. Zany hoe atao mifanaraka zany le noty, atao mélodie sy le accord. Zay mahatonga atsika tsy afaka mampiasa si mineur, fa ity fa dièse ity zany ahemotra na hemotra anaketo de lasa ohatr'izao, na zany ahemotra fa na arosy makany amin'ny sol. Zany hoe ito zao fa de ty sol, de na ianao zany manao ohatr'izao na manao ohatr'izao, de zay izy tsy mivalana. De zay nahatonga an'iny. Averiko zany raha do zany de do ré mineur, mi mineur, fa, de sol, de la mineur, de si diminué, de do. Raha ré ndray zany raha ré ré mi mineur, fa dièse mineur, sol, la, si mineur, do dièse diminué, de avy eo ré. De le diminué matetika solointsika accord inversé, zany hoe le quinte, le cinquième degré zany ovaintsika atao accord inversé. De iny atao solo le diminué ao am'le septième degré. Ny atao hoe septième degré, de ohatra hoe raha do zao de hoe do, ré mineur, zany hoe ré mineur zany degré faharoa de ny degré fahatelo mi mineur, de ohatr'izay hatrany hatrany zany ka hatrany amin'ny sept. Mino aho fa mandray noty nareo, de am'izay azo tsara le zavatra resahako. De ohatr'izay zany, raha ohatra zany do de manisy tsika hoe do ré mineur, mi mineur, fa, sol, la mineur, de le sol natao solon'le si diminué ao, satria sol le fahadimy teo. De ohatr'izay raha ré zany, de ny la zany no atao renversé, de solon'le do dièse diminué. Ohatrohatr'izay zany, basique be zany hitondrako anazy zany fa afaka sarotina kokoa noho zay le izy rehefa miakatra niveau ambonimbony kokoa tsika. Ndao tsika aka ohatra 12 izy ateo ny azo anaovana an'le izy kanefa ny eto aka ohatra anankiroa fotsiny ataoko tonalité do de ataoko tonalité ré, de hitantsika eo fa samy hafa le izy. Raha tonalité do zao, de ohatrany hoe: Mitonia zanako, fa eto aho reko avokoa ireo vavaka miatra amin'ny aiko, ny alahelonao mitsaka ianao, nefa aza adino fa eto aho. Ohatr'izay. De raha nandray stylo tsara ianao de nraisinao numéro, de ohatrany hoe jereo tsara, raha do zao de hoe do, ré mineur, de numéro tenao mihitsy. Tsy tiako soratana montage fa tiako tena hanoratra mihitsy nareo mba ho azonareo le izy. Do ré mineur mi mineur, fa, sol, la mineur, si diminué. De numéro teo zay le do zany atao hoe un, le ré mineur atao hoe deux. De ohatr'izay hatrany hatrany ka hatrany amin'ny 7. Raha ré indray zany le tonalité an'le hira de lasa ohatr'izao hoe mitonia zanako, zany hoe le do tato a avadiko ré ato, le mi mineur ato a avadiko fa dièse mineur ato, satria raha ré ny tonalité de hoe ré a, mi mineur a, fa dièse mineur a, sol a, la a, si mineur a, do dièse diminué. De ataonao mifanandrify fotsiny izy par numéro. Au lieu za zao tena anao hoe mitonia zanako, raha ré ndray zany de mitonia zanako. Mino aho fa azo aloha hatreo, de raikitra am'izay zany le izy a. Le do teo zany a solointsika fotsiny mitonia zanako fa eto aho, reko avokoa ireo vavakao, miatra amin'ny aiko ny alahelo, mitsaka ianao efa aza adino fa eto aho. Ohatr'izay zany zao le izy a. De hitantsika fa afaka ovaovaina le clé, de anjaranao zany no mikotrana an'iny zany. Ho anareo zay efa mahalala de asiantsika exercice eo ambany. Raha tonalité sol ary ny hira de iza daholo ny accord miaraka aminy? Raha tonalité la ny hira, iza daholo indray ny accord miaraka aminy a? Ataontsika exercice eo ambany eo. De zay ny vidéo antsika, fohifohy kely fa mino aho fa ho zarainareo a. Raha tianao de asivo réaction a, ary raha manana fanontaniana de misokatra ho anareo ny commentaire. Merci.